Ke kory madrako haly nareo ry aime les choses ô ry nareo io tia raha. Tsisy mbô nasaky tsy nampidriky crédit nampidriky adrako ô. Fitiavan-dranareo ty mba doucement doucement fa nareo lavo amy tany malahatra bolisatra toragna ry e. Bon madame Natacha, zay boka agnarana anany Natacha, tia mihadihady amin'olo, tia mimalomalo amin'olo, tsisy cinéma tsy ataonao jirany. Ke raha ty karaha ty baka drako. Eh, zaho he nareo tsara dalagna anakahy, za mihady amy fanjakana fo. Ndraiky olo tsy mahay mihegna à Madagascar. Raha zegny tsy vahiny aminareo. Za tsy tiako magnanognano attaque personnel amin'olo, za tsy tiako mihadihady olo perso, io tsy fombako, tsy fombako fa raha koa zegny ataonao tsisy farany, io zegny ny mahalefaka olo sasany, zatra izy koa fa magnaraha tsy manjary ah banjaha agny, za fa nagnambara anareo eh, lalitry koa dala olobe taloha be takôfa. Benaka tsy takôfako fa lalitry igny foromboeko bôkô maty. Io tsy mipody amy beko io koa. Io tsy mipody eo izy koa maty. Ke donc fa volaniko Sandra eto Natacha e, anao fa prevenireko Sandra. Jusqu'à donia ty faragna fo. Anao ny naka. Anao ny naka. Ravagna fo monde diavintsika ty. Anao traqueko, anao tsy ambelako, anao tsakarako fa misy ka couleur ny tainao. Satria malo tianao, za tsy malaigny zo, fa za tsy mahay mamorogno zo. Amorogno malo hankany hiady amin'olo tsy haiko. Koa donc hady jiaby nataoko tamy réseaux sociaux tato zegny, na ny magnasaha na ny tsy magnasaha, koa olo nagnaraka za depuis, Mahefa olo mikotragna za fo za mamaly. Koa anao tsy mikotragna za, za tsisy le ino andeha kotragnako anao ndray tsy mikotragna za anao mijaly nao. Koa le olo nahazo nondraha jiaby ady nataoko jiaby tato asasaha nataoko jiaby tato, ireo nitsokoriky za taloha za mamaly aa akory ma anao. Mamako generaly zay mbo hely zay babako generaly ke anao kotragna za za tsy hamaly am kelera tsy maintsy mamaly ty. Ke lasa tsika. I jirany ty jirany Natacha ty hein vadin'i Florent ty izy ty ta Mayotte tagny. Ta Mayotte tamin'izay fotoagna zay. Fa 4 ans passé, 5 ans passé. Ino amizay? Za boka nandeha nalaiko tsara ny hakony sy ny feony détaillement le raha. Florent ty managna entreprise ta Mayotte tao mampiasa olo na misy taratasy na tsisy taratasy, tsy haiko karakory ny fandehany. Ke maro amizay ouvrier miasa aminany tao. Maro ouvrier miasa tamin'ity lehilahy Florent ty, ireo fivadiany io. Kotroko! Sacha raiky amindreo ouvrier ty. Io naviany fisarahagna andreo ndraiky Florent. Florent io ma nandesiny angomagnanany izy nitsopiky niala ta Mayotte izy nitsofotro am France aty. Nagnano asa hafa izy nagnano entreprise nany nitohizany asanany. Tsy haiko vadiagnandreo dimy taogno, tsy haiko tsota taogno, tsy haiko taogno nivadiagnandreo. Fa tsy haiky nitarimindreo tao, tsy haiky irakirikandreo tao baka Madagascar ny vilomindreo tao miasa amindreo. Ny Kay iza amizay lasa sain'i Florent ty anao vadim-pokonolo anao io amizay izy afindrany aminakahy fa za ataony vadim-pokonolo adrako ô grade-tsika tsy miragna place-tsika tsy mitovy ouvrier ny vadinao agnabiafanao ara io ouvrier io zao lasa vady mariage nandeha nalainy ta Madagascar satria tatra zo clandestin nandeha nalainy ta Madagascar tagny navy tao ta mois de mars donc za raha tsy diso navy a Mayotte ao vadiny ao Jusqu'à visa nampidirany tsy haiko io mbala aminakahy ato. Jusqu'à visa ny tsy haiko io mbala aminakahy ato fo. Satria nalaiko jusqu'à tamin'ny consul. Baka ahaizanao fa si je vais traquer quelqu'un. Za koa ambaranao voniko. Anao milifatsy fa anao voniko marina. Anao tsy amelako mihitsy. Hum? Jusqu'à visa ny lehilahy nafarinao nanahiragna anao nandatsahanao Florent ty. Ny mahagaga za aminao amizegny, Florent fa niala ao megnatra mihidihidim-poronao zay nampilefa izy andafy aty. Hum? En plus Florent koa vady mariazin'olo niteraka telo mariazinany vadiny ary. Anao tsy vady mariazinany fa anao magnangy niarahany fo nivadiny. Mariazinany eo fo. Anao koa drako anao giravy anao mama. Anao amizay nahita za tsy manjary. Anao tsy haiko za tsy maheno. Hmm? Anao zolo tsy manjary. Koa ino mbo dinihigny? Ha? Ke ry la famille-nao maro tsy manjary be ao ny lesbienne e. Ha? Anao agnisan'ny mbaly kajo lonja nagnano lesbienne anao nanambady lehilahy. Anareo tsisy anareo jiaby la famille décortiqueko jiaby araiky araiky anareo nahembahembako karaha ty. Ranto koa eto agnaranao jiaby la famille amy tsy fanjariagna anareo. Io le problème. Anao magnano adalagna anao ry havanao jiaby maty mihokatra miaraka aminao. Fa nivolako teto koa le nareo hono. Ara za mbala magnamia avertissement amin'olo magnanjara tsy manjary. Agny e nataoko publication nampihetsiky fon'olo sary ty e ho za. Ato e za zegny sora kapila marohanaka. Fa nao edy nagnaboaka volagna igny. Za mbala tsy nahefa nankany taminao. Napetako teo fo sarinakahy ndraiky lehilahy manahiragna anao mivalahagna anany nandesiny nilefa izy kajo Mandranto mangidy ty tsy tokony fa natakitra jerinao fa hoe message jiaby alefanao am lehilahy io hitako aty boko haiko. Nangataka sary hafa lehilahy io ameza sarinao zaho izy taminakahy maromaro fa maro koragna mandeha ato nandifasako sary izy ni monteny reo sary io nataony kerakera kerakera ko azonao izy nagnaboako tato reo sary zegny na misotroko foko anao agnanaovako video ty za tsy malaigny qui que ce soit fa hanatra ho atsika jiaby io na lehilahy na magnangy Izy koa anao fa voly ndraiky olo araiky igny izy mbala tia anao tambitambeza fo izy ah vadiko marary foko anao mbo tiako tambitambeza fa tsy olo hoany masiro ny an'ny moaly igny ndray ratsinao ary anao amizay tsy mahaiky rô ny sary fo ny hitanao tsy agnabo fandriagna amy la gare ny train zay doko fa lombolombony piso ndraiky fandroaka eky amy la gare ny train ry lombolombony piso ndraiky fandroaka zay amy la gare eo. Raha afariko aty izy io tsy maintsy ho avy anniversaire njanako am dimanche eo izy. Afariko tsara antragnoko aty. Asa hino koa ivolagninao koa. Message nalefanao am zokiko regniko na avy aminakahy. Volagna am Beriziky fa fany sarinakahy eh! Za tsy mamafa sarinao fa anao nandeha nikapokapoko za tsy nanjary tam lehilahy io tagny ma tsy nandiniky anao. Tsy nandiniky anao nandeha nagnambara am lehilahy io tagny fa za olo tsy manjary tsy nahazo olo koa Mandinika taty katata. Tokony nandiniky jusque am lavaka anao aloha nagnaboaka volagna igny. Anao tsy nandiniky nagnano volagna ka anao azo amizay manantsakaraka olo andeha mizaha. Zokiko zigny anadahiko zigny tiako koa. Tsisy volagna ataonjy tsy arehako. Fa cette fois ty za tsy hagnaraka fo. Ne Jesosy Kristy mitsangana alohako eto niany. Zay tsy fankaregny fo. Zatra loatra tsika gasy am fomba tsy manjary tsika io. Maro toko magnantra ya samby magnangy aty ary aleo ty zao. Non. Izy koa nahaizy magnangy misy. Io tsy nataony kabary nataony a! Za tsy manjary io zanaka aminakahy mikevikevy za mihina tsara za miaigny tsara mangery be a! Tsy anao sahiragna magnegna ry mpiasan'ny vadinao ny mpiasa ouvrier ndraiky nalainao izy ka vady mariazy anao ny kely antry anao ny misy lagigny a misy foza anao vadin'ny patron ouvrier ny patron Anao tsy megnatra, tsisy honte anao fiainagna anao. Za fa nagnambara anao, regleko compte nao za am fotoagna za mazoto. Aza adrako rematra e. Za baka ty le nanaovany zava-dipokon'olo ty mitsy le tsy zakako. Tiako apetranao babany, dadilahiny, tonton-ny, anadahiny, zanany. Asa mahay couleur ny valahagnanakahy ato? Asa haindreo io couleur ny valahagnanakahy karakôry? Hanatra ho atsika jiaby velogno raha ataoko eto niany ty. Ko fidiran'ny fiboahan'ny relation an'olo tsy hainao. Masonao fo by hafa mizahava iny raha miboaka iny raha tsy miboaka. Fa tsy eo fo anao loso vandravandra zolo tsy manjary. Za tsy manjary io ma tsika fasagna araiky anao mahay tany livin aoka za tsy manjary ho anao. Alahelo ty fodrako alahelo ny vo ah masiro marendrako vo lahy ty agny fa izy ty ndraiky hileko e. Hileko pitrahako agnabony izy io. Non, maro be ao magname tsigny anao Beriziky sa non non. Io le hoe lalitry koa dala be takôfa. Za tsy anakotro be naka fa lalitry romboeko maty. Io tsy raha mipody eo eky. Satria koa takôfa koa miaraka mibiagna be naka izy fa havy. Ke anao ndraiky makorelinao ndraiky hidihidy No, atsika tsy mitovy. Tsoaka na mahita zanako tsao atao misy babany, bôkô tsy nagnano makorely, bôkô vady agnatin'ny tragno zany teraka rô io tsao tsy hainao. Tsoaka anao nieritreritra rô io zanako nalaiko tamin'ny makorely nitilitilim-paty. Managna baba misaotra amin'ny copie, bôkô vady an-tragno. Tsao fo tsy hain'ny lavaka betronao. Tsao tsy hainao e. Mazava aminao. Telo zanako amin'ny créole, aroe zanako amin'ny polisy, niteraka koa zany vazaha vadiko ty. Asa mazava aminao? Tsy makorely nitilintilin-datsaka tary za ke nifoaka reo zaza io. Fa vady an-tragnon'olo za nagnaboaka lohan'ny zaza reo. Ha? Efatra taogno couleur ny fa tsy hainao fa tsy midriky am anao mbala misy problème fo amy kabo Tompiny drako. Pitrahako io ko hay. Akory ko andrevo igny ka le tsy pe. Eh Judith aloha na tsy rabotrabotraka koa tsy haiko ty. Ke aza hidiragna raha koa tsy hain-tegna. Asa mazava zegny. Hum. Ke i manomboko zô koa anao hivolagna olo, hitsiko olo, honognonao leva. Aleva tsara honognonao i olo andeha tsikoiko ty ma, karakôry puissance ny razagna anany ty? Hum? Karahakory tsara be herin'ny olo andeha tsikoiko ty? Zio io boka problème nareo zatra mandrebireby olo voarebirebinareo. Za marigna ka ne Zagnahary mitsangana eo zay mby fo malo jusqu'à donia ravagna. Ke donc izy koa anao ny nangidy aza atao le magnangy jiaby havy eo hitanao mangidy karaha anao fa anao ny misy problème am raha andesinao tsy voamalonao nakabaka voamaloko fa hazoninao tsy voamalonao anao mieritreritra olo jiaby karaha anao. Hay kibenjanako lamba anao sa magnarano mebaka io brochette ny mpagnarivo brochette ny mpagnarivo dodo anao mihina roe telo fo karaha igny ma ro olo mpagnarivo tsy mihina be nefa raha io be baka tapaka anany anao mahazo re fo fa feno tsontsorinao ke goma anao tsy voky ke andramana il faut pas mourir en couillon vazaha Andramanagna aby rô io na ny lavalava za baka aloha tsy mahay raha mampitapy izy amy lehilahy ty ke za nde hagnandragna za koa baka nagnandragna ambarako anareo nandramana koa e eh eh tsy endriky vita makoragnantsika ty magnangy ratsy be io nalefanao i popoety igny karazany aroe io izy avoa makiazy io tsy avoa makiazy anao ndraiky mba nitaritra sôranao sampogno be karaha Tarondro. Anao ndraiky mba nitaritra sôranao karaha sôran'ny amboa tsy manjary igny. Anao nahita za ratsy io. Izy io baka anao aloha za baka za personnellement amin'ny fiainako. Bonjour zokiko Nana e. Bonjour zokinaka Juliana. Bonjour zandriko Yola. Za amin'ny fiainagnanakahy zisaka eto ty, za mbala tsy ary nahita olo ratsy. Olo magnano raha tsy tiako tsy tiako fony fa hitako fa olo ratsy la aby tsary hitako e za tsary nahita olo ratsy izy tsara amy forme anany amy maha izy izy c'est ça qui rend la personne unique à son genre karaha za zao io ino mampa unique za anareo bôka za bihorogno ah oui azovy managna roe karaha ty donc za unique amy genre anakahy za tsisy aroe za tsisy telo fa za fo donc igny mampiavaka za hoy izy babako niteraka za Raha koa ao tsisy hantsany tsy tsara ozy. Misy hantsany edy raha igny tsara fa izy koa raha tsisy hantsany tsy tsara e et c'est la vérité. Zegny tsy adivadivako amin'olo za ty magnano adintsigny tsy mahay vita tsy haiko raha vita zegny. Mbala mipodiko aminareo eto ndraiky mamabeko zokiny mamako zay nisy raha tsy nifagnarahanay natao moa izy nindesin-dragnahary zany ka indreo Madagascar e mamabenao tsy nisy. Tsy izy naty nampiasa loha zaho, za direct nasiaka. Ino ma ny nampanaty izy ho zaho? I tsy mahazo maty ho za fa malonay tsy vita. Tsy tafivolagna mamako anao tsao nanjary adala eo mamako. Hatria malo tiako ataoko am mamabeko igny tsy vitako. Ino ma nampanaty izy ho za? I tsy mahazo maty moa za nagnino ay za kony namahivaha e. Mamabeko io, zokiny reniko, baba raiky am reniko. Io koa namono baba reniko tsy niboaka. Fa ady tiako ataoko aminany tsy vitako iny izy naty iny tsy nasako loha. Fa ry nasako loha adinaka tsy vitako aminany. Et moi je suis comme ça. Zegny tsy tovizako amin'olo jiaby. Anao koa fa tsy tiako anao tsy tiako fo anao halako fo. Et ça jusqu'à la fin de ma vie. Anao koa kena za ah alifera za nandefitra aminao za alifasa. Anao koa tsy poisonneko anao vorehiko. Anao voneko fo. Satria tsisy andra foana ka aza avy aminao. Tsisy andrany. Zegny maharatsy loha za. Tsao tsy hainareo baka. Zegny ny mamparatsy loha za. Anao mety tiako za mitokiky. Fa le jour anao nandia besony. Anao mpahitako zagnahary migiaka kafe marandraigny. Hum, nareo Mayotte e, fitiavanareo miady mba moramora e. Ndesin'ny tompony ny lefanareo. Mba vola aiza mampidriky la sauce à gauche la sauce à droite mitady hady amin'olo tsy hainareo. Zo olo hafa agnanaovanareo zo tsy problemo. Tsy magnino. Fa aza atao aminakahy fa. Satria koa navy amin'ny araiky mety agnanaovako mandihiza raha hitsikitsiky karaha ataoko zao mandihy raha hitsikitsiky ty. Anao dirany anja e. Anao dirany anja direct. Ke olo haintena lion-tena tsara poids-ny valeur-nany poids-ny gabarit-ny ty leoko ampiriatiko. Fa olo koa tsy leonao anaovanao dalagnanao. Anao zalahy mahita maso Toany e. Za tsy ratsy fagnahy, za tsy tsara fagnahy. Za tsisy olo halako, za tsisy olo tiako. Olo jiaby aminakahy mitovy fo. Ah oui! C'est la lionne, iringiriny. C'est la lionne, raha za tsy mipody afara marigninaka. Keinao izy igny, tsy keinao izy igny, fa izy igny. Mahafaly anao fa izy igny, tsy mahafaly anao fa izy igny. Na babako ndraiky reniko mitsangana eo. Tsy mety amy lohako, tsy mety amy lohako fo, tsisy raha miova. Ke agny ediny amin'igny e, doko regniregninareo fa ataovanareo avy amy Natasha jijinany e.